Faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka izao fandaharana izao. Ary manonona ny fiadanan'i Jesosy sy fahasoavan'Andriamanitra ao amin'ny tokantrano tsiray avy izay mahita ity fandaharana ity androany. Amin'izao taona vaovao izao, tsy hay tsy hanonona tsodrano, hanonona fahasoavana ho antsika tsiray avy izay mahita sy manaraka izao video izao. Manonona taona zina, manonona taona mahavokatra ary manonona fahombiazana feno N'inona atsangantsika amin'ity taona ity dia ho tafatsangana ary n'inon'inona ny ahorintsika dia tafaorina ary n'aiza n'aiza alehantsika dia ho tonga amin'ny tanjona izay alehantsika isika. Anio ny tenin'Andriamanitra izay ifampizarana amintsika tsiray avy dia ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Isaia toko faha-60 andininy voalohany. Dia toy izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao, ary voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Ity 2024 ity, rahalahy sy anabavy, ray aman-dreny, dia fotoana mety amiko sy aminao ahafahantsika manomboka zavatra ho an'Andriamanitra. Izao volana janoary izao dia fotoana mety amiko sy aminao ahafahantsika manomboka zavatra sy manao zavatra ho an'Andriamanitra. Ity taona ity dia taon'ny fifohazam-panahy, ity 2024 ity. Ity 2024 ity dia taon'ny fifohazana, taon'ny fitsanganana, taonan'ny firehetana. Miainga amiko sy aminao ny firehetana amin'ity taona ity. Miainga amiko sy aminao ny fitsanganana. Miainga amiko sy aminao ny hafanana. Ho antsika amin'ity faritra atsimo ity dia malaza isika amin'ny hafanana. Mafana ny toetr'andro any ary misy izay hafanana izay ao anatin'ny olona any amin'ny tanàna tsirairay avy. Fa ny hafanana izay resahantsika androany dia hafanana ara-panahy. Firehetana ara-panahy. Tonga izao ny fotoana izay tokony hitsanganako sy hitsangananao, ry zanak'Andriamanitra, ry mpanompon'Andriamanitra. Andeha tsika hanao zavatra ho an'Andriamanitra. Andeha tsika hanao zavatra ho an'ny Tompo amin'ity 2024 ity. Tena Andriamanitra dia milaza androany hoe mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavana. Efa tonga izao ny fahazavana. Tonga izao ny fotoana izay tokony hitsanganantsika. Andeha tsika hitsangana ny zanak'Andriamanitra. Andeha tsika hifoha ry zanak'Andriamanitra. Andeha tsika hanao zavatra ho an'ny Tompo, ry mpanompon'Andriamanitra, ry kristianina, ry mpanakanto ny mpanakanto ara-pilazantsara rehetra dia miantso androany. Andeha tsika hifoha, andeha tsika hitsangana, andeha tsika hanao zavatra ho an'Andriamanitra. Fotoana mety ity taona vaovao ity. Hitoritsika ny filazantsaran'Andriamanitra. Ahafahantsika mamoha ny tanàna. Ampiasao izay azonao atao. Ataovy izay azonao atao ahafahanao mitondra izay fifohazam-panahy izay, mitondra izay firehetana izay. Efa ela Andriamanitra no vonona, efa ela Andriamanitra no vonona hitondra fifohazana ho antsika tsiray avy. Fa miankina amintsika, miankina amiko, miankina aminao, miankina amintsika rehetra. ny fitondrana zany fifohazam-panahy zany. Mila firehetana ity tanàna ity. Mila fifohazam-panahy ity tanàna ity. Mila hafanana ity tanàna ity. Miankina amiko sy aminao, araka ny tenin'Andriamanitra hoe, Indro ny haizina manarona ny tany, fa aminao kosa ny posahan'ny voninahitry Jehovah. Ny Baiboly dia milaza fa ianareo ny fanahy sy ny tany, ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao. Izaho sy ianao ny fahazavan'izao tontolo izao. Andeha ho entintsika izany fahazavana izany, hanazava izao tontolo izao, hitondra ny olona avy eo amin'ny fahamaizinana ho amin'ny fahazavana, avy eo amin'ny tsy fahamarinana ho amin'ny fahamarinana. Andeha isika hitsangana ry zanak'Andriamanitra. Misy zavatra ao aminao, misy zavatra ao amiko ry zanak'Andriamanitra, ry mpanompon'Andriamanitra, ry mpanakanto ara-pilazantsara. Misy zavatra ao amiko, misy zavatra amintsika tsirairay avy izay anjasan'izao tontolo izao. Izay anjasan'ny manodidina antsika, izay anjasan'ny fokontany tsirairay avy izay misy antsika, ho antsika mba hitondra izay fifohazam-panahy lehibe izay, hitondra izay fahazavana lehibe izay. Ao anaty Kristy, ao anatinao Kristy, Kristy ilay fahazavana, Kristy ilay fahamarinana ao anatiko. Izay Kristy fahamarinana sy fahazavana izay no haintsika hitondra fiantraikany amin'ny fiarahamonina izay misy antsika. Amaranako izao fampaherezana tenin'Andriamanitra anio izao dia averiko aminao ilay tenin'Andriamanitra Isaia toko faha 60 andininy voalohany. Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavana. Samia tahiana antsika rehetra, dia mahombiaza tompoko a! Manona fifohazala-panahy lehibe ho ao anatintsika tsiray avy.